Salama daholo e! Androany aho zany a vao hanao tatitra ny zavatra niako ny fihaonako tamin'ny Miavatoro sy ny resaka nifanaovanay sy Andriamatoa Siteny. Ny antony nahatonga ahy hijery ny momba azy moa satria efa fantatrareo le position-ko hoe ni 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 Rajoelina ni Ravalomanana. Tsy possible tsony reo raha tsy hoe olona olona efa defa tsy hay tsony ny fanatisme no mbola hi soutenir an'ireo. Omeko ohatra fotsiny i Rajoelina. En plus ny connerie sy ny fafaham-baraka amin'ny lainga sy ny toetoa nataony teo a, fa ity resaka nationalité ity a de zavatra tena impardonnable. Tsisy resaka hifanazava, ah filiation e, ah article 42 e, ah ny sasany koa manano nationalité, ah tsy haiko inona ny resaka. Fa ny ahy de tsotra dia tsotra hoe raha ianao président ny HAT, inona zany, filoham-pirenena ianao an, am-perinasa ianao no mangataka zom-pirenena vahiny an, zany tena inadmissible. Inadmissible zany an, haute trahison zany. N'aiza n'aiza raha tany an, n'inona azavainareo amin'ny article sy rehetra, haute trahison zany. Misy lalàna manenjika an'izay fa tsy antsony ny resaka, tsy antsony ny resaka fa atokisanao mbola hitondra fitondrana ve raha olona eo am-perinasa, filoham-pirenena no mangataka inona moa zany nationalité étrangère. Inona moa ny antony nangatahany ny nationalité amin'izy am-perinasa? Satria fantany fa nanongam-panjakana izy tamin'ny 2009, nanongam-panjakana izy. Maro ny zavatra nataony tandritra ny tamin'ny transition teo a, dia mba ahafahany mitsoaka raha ohatra ka tsy tafaverina fotoana inona moa zany filoha intsony izy fa misy filoha hafa sa hanenjika azy amin'ny zavatra rehetra nataony io, fanonganam-panjakana, ireny responsabilité tamin'ireny olona maty rehetra tamin'ny tamin'iny 2009 iny a, be dia be ny zavatra atahorany no mahatonga anazy haka nationalité. Zay iray. Zany hoe olona maka nationalité mba afahana hoe tonga efa eritreretina aiza ny tany itsoahako. Eritreretinao le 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 malhonnêteté le olona. Hein? Raha olona madio ve dia eritreritra an'izany hoe tonga dia amboariko ty satria afahako mitsoaka. Zay iray. Faharoa manaraka an'izay a, resaka décret de naturalisation io a, efa misy naturalisation ohatran'io a, dia misy ny cérémonie. Hein, misy ny cérémonie fanolorana azy. Hein, cérémonie madinidinika. Tsy nahitana sary mihitsy zany nandray a, ary tsisy nahafantatra mihitsy izy hoe nangataka nationalité na nahazo nationalité tsy nahafantatra. Nafeniny le izy. Zany ve ny olona mbola averina ny fitondrana? Zany ve ny olona mbola azo atokisana inona moa zany hitondra firenena? Zao izy a, nationalité française izy, frantsay. E raha tsika mahita fa tsy zatra tsy ataony miala avy Madagascar raha tsy any France any Macron. Inenina izy zany niditra ny mandala ka ny tany tsy mba nandeha nanao inona moa zany relation diplomatique tamin'ny firenena hafa tany Allemagne na na tany Moscou na tany États-Unis tsy nankaiza nankaiza izy fa la France foana andehanany satria mazava be hoe la France no mibaiko azy. Alika kelin'ny la France izy. Zay. Ka raha ohatra frantsay izy sady mazava be ny zavatra ataony amin'ny la France ny connivence nefa izy afaka miditra amin'ny secret d'Etat Madagascar, afaka miditra amin'ny secret défense Madagascar. De n'inon'inona lalàna ampiasainareo a resaka morale sy éthique ny tsy mampety intsony an'i Rajoelina. Eo ny connerie rehetrretra, fahafaham-baraka ny gasy amin'ny habadoany amin'ny zavatra rehetra nataony hatrany amin'ny covid eh nahita remède remède miracle eh tonga daholo ny mpanao gazety eran-tany misavoritaka ny olona nefa inona jereo na manazava mipika ve ara tsy hainy tsy zavatra hainy mihitsy zany le izy sady olona mandainga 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 fa raha ity trahison haute trahison ity a de tsy haiko iny zany de efa grillé zany iny Andry Rajoelina Ravalomanana Ravalomanana Mazava ny zavatra nazavaiko teto sy ny zavatra rehetra mivoaka amin'ny article mikasika Ravalomanana, Ravalomanana zany tsy nampandroso an'i Madagasikara. Tsy nampandroso an'i Madagasikara n'inon'inona azavainy lesany. Ary n'iza n'iza ny olona resahako a, de be dia be ny tsy mila azy eo intsony satria trop loatra ny habibian'i Ravalomanana teo. Fibodoana tanin'olona e, fanagadrana olona e, fanapotehana fananan'olona e, setrasetra. Tsy vita averiko eto tsony satria androany resaka cité no resahako androany fa Ravalomanana tsisy mila azy tsony ny olona zany e. Ka lisany reo avy eo Antsirabe sa avy any Analavory reo avy any tsy haiko Soavinandriana Itasy reo m'insiste fa iny mahavita zavatra. Ny ahy de tsotra. Raha ohatra ka vonona ny antoko tim hanao zavatra, hoe zao ny programme ny tim, zao ny zavatra atao, fanovana sy retraretra, de za d'accord. Za hiditra tim raha ohatra zay ny fandehany. Fa maninona hono tim tsy mi-proposer olona hafa mihitsy? Normalement ny parti politique rehetrretra en France ohatra hoe anaty amin'ny socialisme na ohatra ny amin'ny droite na républicain na na démocrate dia misy primaire alohan'ny hilatsaka inona moa zany président, misy primaire primaire dia anjaran'ilay parti mi-décider hoe ity na latsaka. Fa ny ao amin'ny tim tsisy resaka, tsisy afa-tsy hoe Ravalomanana, moi et moi et moi et moi hein. Tsisy resaka afa-tsy lery. Nefo lery a tsy mety tsony. Tsy mety tsony. Jereo inona moa zany nazahoany crédit nampandehanany ny Tiko io hein tamin'ny banque mondiale dia appui avy tamin'i Ratsiraka. Tamin'i Andry Ratsiraka. I Ratsiraka no nahatonga anazy ho milliardaire io. Nefa jereo nanaovany an'i Ratsiraka. Tranon'i Ratsiraka mipetraka ao Ambodiatafana, sahan'i lery mitifitra, mitifitra amin'ny roquette. Trano tsy manin tsy manino, tranon'olona mipetraka. Inona moa tena filalahana io? Na nisy tsy fankazahoana ara-politika, nisy ady politika natao, dia inona tsy firalahana io? Dia nody avy any Ratsiraka tsy manana retraite dia tsy tsy manana trano hidirana avy amin'i Ravalomanana. Hitanareo amin'izany le mokondoha. Za tsy hanazava ny ny habibiana satria efa be dia be zavatra resaka teto. Fa le olona ohatr'izany ve ny atokisana hitondra firenena? Olona biby ohatr'izany. Ah, antanio an'i Onja koa. Inona ny afera resaka Onja? Bref, aleo couper-tsika akoriny fa lasa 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 lava be. Ka rehefa tsy Ravalomanana sy Andry Rajoelina dia iza ny ampelatanantsika amin'izao fotoana izao? Iza? Satria afaka miteny aho, idealiste, hoe ah, Laza Razafiarison, à 100% na 200% Lava Laza Razafiarison na Hery Bunel ireny, be dia be ny manam-pahaizana. Hein. Fa ireny olona ireny ah, tsy manam popularité. Ny gasy mila olona fantany, eh, nanao fitsidihana, ah, nanao sao sao sao. Ny olona fantany ihany no mety fidiny le tout venant. Ah, dia ny olona manam-bola koa. Dia misy miteny hoe, ah, ah, tsy mazava aiza moa ny fidirany volany tsy teny fa toa manam-bola makatsy makatsy makaroa. Avy amin'ny nareo gasy tsy tsika gasy ihany mahatonga ny olona manam-bola ihany manana moyen ihany afaka tafalatsaka. Ka rehefa zay ny revy eto Madagascar hoe ny olona manam-bola ihany no fidina afaka manao propagandy de sy teny ny alternative. Raha ohatra ka misy olona milatsaka tsy mila fananam-bola fa hoe fahaizana sy sy tena programme mazava no hilatsaka hoe voafidy am'izay fotoana izay i Koto tsy nanaraka ny Siteny. Ah. Fa i Siteny no manana an'le moyen ahafahana mandresy lahatra ny gasy hoe afaka manao tour de Madagascar izy fat manana popularité fantatra. Iza ny eto? Tsisy afa-tsy izy ny ananantsika eto. Raha te hiala amin'iretsy. Raha ohatra tsy haka misy teny tsika dia iza moa zany ny ampelatanantsika? Iza? Ah. Hiverina amin'ny Ravalomanana? Hiverina amin'ny Andry Rajoelina? Tsisy olona d'accord amin'izany intsony. Dia i Siteny. Siteny a, nandeha tany a, dia nihaona taminy inona moa zany tête à tête zareo lahy. Ny zavatra tsapako tamin'ny kabarin'i Siteny aloha dia fitako fa efa mba hafa, efa mba niova par rapport amin'ny Ravalomanana mikabary. Ravalomanana mikabary dia ohatran'ny olona mpivarotra ramanonaka. Le hoe, hita le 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 pompy letsy, hein, fa manina latsy, hein, ka io ah de za zany de kapohako, kapohako, ohatr'izany ny Ravalomanana mikabary, ohatr'izany. Tsisy charisme, tsisy précision, tsisy clarité, tsisy progression d'idée, zéro. Hein. Zéro Ravalomanana, izy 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 miresaka hitanareo ny ohatran'ny olona eh, ino moa zany mpanasa lamba ery mandro seza ary. Ah. I Andry Rajoelina dia iny izy mandamina be na ampitiavana lehibe voninahitra ho ahy, fitiavan-tanindrazana, iantonako ny Andriamatoa tompokolahy sy tompokovavy fa zéro, zéro. Maivana be tsisy ninininona mihitsy. Pokaty. Tsisy programme, tsisy votoaty ny zavatra resahan'i Andry Rajoelina. Fa zany nahita ny i Siteny voalohany, ny kabary a, Dia hitako hoe poignant. Dia hitanao tena hoe mba misy zavatra mipetraka. Misy zavatra mipetraka hoe ta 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 ary misy énergie. Amin'ny resaka kabary fotsiny io fa tsy resaka plan io zany fa kabary fotsiny. Dia jerenareo le le charisme izy telo lahy dia efa very be retsy anankiroa retsy. Faharoa manaraka an'izany be dia be ny programme ny Siteny ny développer-ny tao. Raha tsy hiteny aho afa-tsy ny réforme justice. Hoe hamerina ny fahatokisan'ny gasy ny justice Siteny. Zay ny tanjony voalohany. Ravalomanana sy isa moa i sy Andry Rajoelina dia hoe rapport atsika rery any Madagascar zao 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 tsisy zavatra concret fa ty misy zavatra concret hoe hamerina ny justice. Ka n'iza n'iza no manao faux plot dia apriatana. Zay ny zavatra teneniny teo apriatana. Ah. Ohatran'izany koa ny miaramila sy ny gendarme asiana police de police. Zara tsy misy a Madagascar zany nefa misy a France misy eran-tany misy ny police de police. Raha misy zavatra fôpla, ohatra zao iny cas ny nitifitra tany Ikongo iny. Tsisy ny police de police de mba toa azo fotsiny ravarava matimaty fahatany fotsiny le gasy. Fa fa misy ny police de police de manao manao enquête le olona hoe le police de police hoe hoe inona zavatra nandalo tany, ni franchir zone rouge ve le olona tany sa ahoana? Tokony tifirina sa tsy tifirina? Ein, zay le police de police, zay ny ny programme ny iza moa i Siteny. Resaka justice hono matoa misy ny fitsaram-bahoaka, matoa ny olona tsy hita tsony zay aleha satria andeha amin'ny fitsarana le olona de mivotsitra ho azy, ny tsy manan-tsiny indray no gadraina, ny olona any am-pigadrana mivoaka, hitantsika izany zany, ireo scandale ny Raissa ireo hitantsika, ne mapory tanteraka ny justice malagasy. Ah, zay ny ambangovangony ny plan fa be dia be. Hono manaraka an'izany Siteny resaka aka olona manam-pahaizana. Tononiny teo daholo ohatra fédéralisme dia aka an'i José kely izy. Hein. Napetrany teo ary izy niteny tamiko mihitsy hoe za tsy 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 manam-pahaizana hozy izy. Ary zay hozy izy Koto nikianinao tamin'ny inona moa zany hatramin'izay hatramin'izay hoe zao. Hein. Ekeko zany. Nanakianana azy amin'ny zavatra izay. Fa izy zany dia efa nametraka hoe za tsy mahay a, fa za naka olona manam-pahaizana. Teniny teo daholo olona manam-pahaizana alainy hanao ny zavatra. Ravalomanana sy Andry Rajoelina tsy any resaka aka manam-pahaizana zany mihitsy. Misy manam-pahaizana fa dakadakana. Jereo minisitry ny affaires étrangères fotsiny a, anatin'ny mandat-n'i i Andry Rajoelina, inenina ny solo. Ah, bandy akamako, Liva, tsy hoe akamako zany bandy fantatro, Liva ao Genève ao, mampianatra amin'ny université any Genève, droit international ao Genève iny, iny bandy iny a, nanao année sabbatique izy nankany Madagascar, Ary inona moa zany? Anao minisitry ny affaires étrangères. Tonga tany izy a, asain'i Andry Rajoelina mivarotra inona moa zany, mivarotra CVO re Besarety, mizara CVO. Satria tena fanalikana tanteraka ataon'i Andry Rajoelina. Tsy mbola raha manam-pahaizana izy. Fa au moins i Siteny dia niteny hoe aka manam-pahaizana. Zay zao dia efa misy samy hafa an'izy. Dia zao, Tsy lazava ny programme lava be satria tsy vita anatin'ny anona vidéo a, fa azo atao zany ny miresaka amin'ny Siteny hoe ireto misy manam-pahaizana, ireto afaka hanao an'izao sy izao satria izy ary tonga mametraka an'izy, zay tsy cas n'izy roalahy retsy. Ily Ravalomanana moa de leo asory any tongotra elah, ah ny officier supérieur asaina manao salut ny omby nafarana avy any Norvège sy ny rehetra rehetra. Ah, tsy raharahan-draharaha zany manam-pahaizana zany. Ah, de efa samy hafa ny zavatra eo. Ka ny tanjona voalohany dia handaka vody an'izy roalahy ireo, iza moa i Andry Rajoelina sy sy Ravalomanana ireo. Ary tsy za irery zany ny volonté-ko rehetrarehetra fa hatramin'ny communauté européenne, communauté internationale mila an'izay nini izay hoe asory izy roalahy ireo fa tena tsisy lavana azy intsony. Tsisy lavana azy intsony. De inona ny avantage-n'ny Siteny? Voalohany izy afaka manana popularité, faharoa manaraka an'izany izy rassembleur. Ny dikan'izany mihava zany zay ho anareo tsy mahafantatra surtout nareo merina, mihava zany ka mihavana e. Fihavanana zavatra tadiaviny voalohany, rassembleur izy. Ah. Ka jerenareo fotsiny, nareo miteny ah manavakavaka e zao hoe merina sy tanindra zao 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 zao. Iza moa manavakavaka? Iza manavakavaka tsy nareo merina? Ah. Mandeha ny mihava tour ao France. Ny merina angamba ny aty andafy a, ny angamba ny ataontsika hoe 80% na 90% ny gasy aty andafy a dia merina. Nefa tsisy merina na ny ray a tao amin'ny Miava Tour. Satria tsy tian'ny merina lery satria tsy merina, maintimainty lery ohatranay izao. Nareo merina tena manavakavaka. Iny le présentatrice iny, le sipa mpanoratra iny, matoa nanao présentation tao, i Siteny naka anazy, naka anazy hoentina teo mba hanovana justement le image hoe, hoe izy ity nge ka eran'i Madagascar fa tsy izao e. Ah. Fa matoa lisany io mi-insiste am Ravalomanana manompa anahy isan'andro isan'andro eto io, de lisany manao bandy avy inona moa zany mpitsokovy lisany, lisany avy Havana Vakinakaratra, Antsirabe daholo lisany rehetra eo, nijereko ny profil. Ny antony lisany mampi-insiste an'lisany amena an'i Ravalomanana satria iny merina. I lisany manao an'lizy voalohany. Ah, lisany manao an'izy voalohany. Ah, de nina moa zany ny zavatra mitranga zany de za zany a décidé anohana ny Siteny satria izy zay rassembleur zay, izy manana le politique zay fédéralisme zay hoe mba aoka mba fédérena le Madagascar fa tsy sangogo savovona Antananarivo daholo daholo rehetra rehetra zay fédéralisme zay ary efa misy technician anao ny zavatra zay. Ny firenena nipetrahako ohatra ny Suisse de Etat fédéraux eh, mampandeha tsara anazy io, samy manana ny canton-ny a, misy Etat 26 a eto Suisse eto, nefa Suisse kely be io, tsisy super président eto, eto Suisse tsisy messie hoe hoe ah ny pompe-nay ty mijaly zay i président mba amboary koa ny raha ty, ah ny pompe-nay ty tsy mandeha président, ah président, tsisy super président eto Suisse ah, fa eto ny eto Suisse dia ny olona isam-batan'olona manana ny andraikiny ah, Etat. fédéraux ny eto. Io Allemagne io akaiky io, Allemagne ngeda be io, Etats fédéraux io. Etats-Unis ngeda be io, Etats fédéraux io. Ka maninona tsy ampiasana Madagascar fa i Andry Rajoelina daholo hoe ah zay aty Ambovobe manko tsy mandeha le pompe-nay de mba mangataka zay monsieur le président. Fini zany, fini zany inona moa zany culte de personnalité zany, fini zany olona anakiray atao Andriamanitra zany. Fa Etats fédéraux zay, fédéralisme zay a zavatra ilaina. Zay nefa ny ny inona politique voalohany ataony. De hifonce aminy. De misy miteny hoe ah ka io anie Rajoelina any ambadika an'io e. Io anie tsy fantatra efa tonga eo de tsy hay zay ataony e. Ka manana choix ve tsika? Manana choix? Manana choix ve tsika raha ohatra ka amadika Siteny rehefa tonga amin'ny toerana? Amadika fa hanao zavatra hafa ny ataony fa tsy arakaraka le propagande. Inona ary tsy azontsika atao amin'izao à l'instant T zao? Inona zavatra atao? Raha tsy matoky an'i Siteny tsika de ampiditra Ravalomanana? Raha tsy matoky an'i Siteny tsika de ampiditra an'i Andry Rajoelina? Zay ve zay ve ny ny alternative? Fa tsy manana choix tsika raha tsy raha tsy matoky an'i Siteny satria izy irery no afaka mandaka an'izy roalahy ireo. Izy irery. Hatreto Hery Rajaomanampianina, Hery Rajaonarimampianina tsy manana charisme, faible loatra, sady eritreretinao ve olona hitondra firenena ve ianao dia vao voadaka ianao tany amin'ny fitondrana eto dia any any andafy ianao mandeha miasa, miasa ianao mitady vola any mampianatra eto eto. Tonga fifidianana dia izay fa hiverina, ha ho avy ny fifidianana. Tsisy zavatra nataony mihitsy nandritra ilay fotoana iny. Ny fotoana tamin'ny hoe hoe iny Andry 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 Rajoelina iny. Tsy na tsy nanakiana an'Andry Rajoelina indray mandeha, tsy nanakiana iny iny. Tsy niditra amin'ny aferam-pirenena mihitsy izy fa dia ataony ny asany any. Izany ve no olona azo atokisana? Hery Rajaonarimampianina. Manam-pahaizana izy. Ilaiko izy amin'ny fahaizany sy tout et tout. Fa izany ny olona tavandrainao. Hoe voadaka izy amin'ny fitondrana ary dia lasa izy mandeha any. Dia tsy zatra tehiny mihitsy satria tsy te ho ratsy izy. Amin'ireo izany mety akamany ihany ireo ary matoa tsy sahy mi-critique mihitsy. Za zao mi-critique. Za raha olona tsy hitondra firenena fa za zao sahy mi-critique. Lily tsy mi-critique mihitsy. Dia zany ve no olona azonao tavandraina? Sa tsisy charisme no maivana. Maivana. Dia hoe i Koto ah nama tamin'ny place. Aza ampitoviana amin'ny niveau-nareo, niveau-n'i Koto. Fa i Koto ah tsy mila place. Tsy mila place niniana ao amin'ny Siteny io. Raha tafy Siteny ah, tsy miandrandra place niniana izany aho. Fa raha ilaina hoe misy ilana an'lah, misy apport azo entin'lah amin'ilay fitondrana io ah, pourquoi pas satria Inona moa zany? Ahafahako mba manova zavatra, zay fotsiny. Fa za tsy miandry place, tsy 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 miandry inona moa zany retour, tsy miandry n'inon'inona. Aza ampidobonina fambanian toetsainareo. Hoe misolelaka any Koto fa miandry zareo. Koto tsy mila an'izany. Koto a, ampy anazy a ny asany. Miasa madio tsara a, mandeha ny asa de mavelona ny zanako. Ny zanako a efa tafavoaka ny fianarana retraretra ary zay a olona nitezana amin'ny resaka honnêteté, nitezana amin'ny ohatran'ny eto Suisse. Tsisy risoriso eto. Tsisy kolikoly eto, tsisy nindinina eto fa amin'ny fahadiovana daholo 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 ny zavatra rehetra rehetra. Za nitezana amin'izany, zay za. Azonareo enjehana amin'ny inona moa zany manaraka an'i kay elah le be vava tary, kay elah zao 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 zao. Azo mbola azonareo enjehana. Tsy za mihitsy mitovy niveau an'i Lalatiana. Ery Lalatiana dia zavatra hafa ny teniny namaly. Dia androany miteny zavatra hafa mifanohitra amin'iny an, dia tsisy henatra na kely. Tsy manana honnêteté politique, tsy manana n'inon'inona mihitsy i Hery Lalatiana ireny, olona zéro, olona marikoriko mieritreritra azy. Hoe ny zavatra teneninao androany dia tsy tazominao. Tsisy tsisy n'inona. Ka zay za tsy miandrandra n'inon'inona, tsy misolelaka n'inon'inona, tsy miandry n'inona, fa raha ohatra ka mandeha mandeha ny propagande sy rehetra rehetra ka tsy mifanaraka araky ny ny fanarahanay sy Siteny ilay izy an, dia miala an-dalana koa aho. D'ailleurs koa manana choix ve tsika? Manana choix ve tsika raha tsy Siteny amizao? Satria ny gasy, ny gasy tsy hifidy raha tsy olona afaka manao propagande, raha tsy olona fantany hoe iny, iny fa manao miavatoro, iny fa nitaritarika ary mandeha am radio sy télé, zay ihany no fidiny de iny aloha no ananantsika eto. Fa raha manana alternative nareo de proposer amiko. Possible ve hisy perse ankoatran'i Siteny io? Zay le izy. Sur.